aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa ry havako. Amen. Tompo ô, miantso ny anaranao izahay, misaotra Anao amin'izao maraina vaovao izao, ary mametraka hatrany ny fiainanay eo am-pelatananao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ao amin'ny Genesisy toko faha-14 ry havako dia lasa kobabo ny Kedorlaomera mpanjaka sy ny namany i Lota. Dia tonga niady tamin'ireo i Abrama sy ny mpanompony mba hanavotra an'i Lota izay zana-drahalahiny sy ny fananany rehetra, ka dia resiny izy ireo. Teny an-dalana dia nifanena tamin'i Melkisedeka, mpanjakan'i Salema sady mpisoron'Andriamanitra Avo Indrindra izy ireo. Dia nitso-drano an'i Abrama àry i Melkisedeka ka nanao hoe. Hotahian'Andriamanitra Avo Indrindra anie Abrama, dia Andriamanitra izay nahary ny lanitra sy ny tany. Ary isaorana anie Andriamanitra Avo Indrindra, izay efa nanolotra ny fahavalonao teo an-tananao. Amena. Genesisy toko faha-14, andininy faha-19 sy ny andininy faha-20 ry havako a, no misy an'izany andinin-tsoratra masina izany. Hitantsika ao anatin'izany tenin'i Melkisedeka izany fa Andriamanitra Avo Indrindra no efa nanolotra ny fahavalony ho eo an-tanan'i Abrahama, amin'ny maha mpanompony, amin'ny maha olona izay nofidin'ny Tompo ihany koa hiara-dia aminy dia izao, tena tsy mahafoy ny olony tahaka an'izany ny Tompo. Ary dia hitantsika eto fa Andriamanitra Avo Indrindra mihitsy no niady mba handresen'i Abrahama. Dia hitantsika ry havana nandritra an'izay volana izay fa tsy miova Andriamanitra. Ary tahaka an'izany tokoa ny Soratra Masina, tsy miova. Jesoa Kristy koa tsy miova. Hitantsika ny fomban'Andriamanitra fa tsy miova. Rehefa miaraka Aminy, rehefa manompo Azy dia tiany ary dia avotany tokoa. Hitantsika eto izany. Ary izay izany no toko antsika raha hifarana ity fandinihana ny lohahevitra hoe mpandresy ny Tompo ity. Tsy hoe tapitra amin'izao izany ny fandresen'ny Tompo koa fa tapitra ny lohahevitra fa mandra-matintsika izany dia tsy miala amin'izay fanaony izay Andriamanitra, manolotra ny fahavalontsika ho eo am-pelatanantsika ry havako. Koa izao fadio e! Ary tena vao mainka mandresy antsika ireny, vao mainka mandreraka antsika ireny, ary ny tena ratsy aza dia vao mainka mahavery antsika ho any amin'ny helo ireny ry havana. Ka dia manàna finoana sy fahatokiana an'Andriamanitra sy Jesoa Kristy Zanany ary indrindra ny fitarihan'ny Fanahy Masina fa izay no nifampizaraina tamintsika teto nandritra an'ity volana ity dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Irariana ary mba ho atolotr'Andriamanitra ho eo am-pelatananao koa ny fahavalonao ry havana. Amen. Hivavaka ary isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, misaotra ny amin'izany fitiavanao anay lehibe izany. Fa mba ho tsapanay sy iainanay tokoa anie izany. Ary mamindrà fo raha misy tsy tena finoana anao, raha misy fampifangaroana anao amin'ny andriamani-kafa, indrindra tena fanompoan-tsampy miharihary izao, mamindrà fo fa manomboka izao dia hanapa-kevitra izay tsy hanompo afa-tsy Ianao irery, ry Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Dia amin'ny anaranao no anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa. Amena.